Visitez toutes les informations du jour avec Madagascar Airways dans ABC News. Madagascar Airways, votre nouvelle référence en voyage. Bobo Biadana ni fanatanterana ni asa ataon'ireo orinasa misana ny tetikasa hoy ny solotenan'ny banky afrikana momba ny fampandrosoan'androany tsy araka ny naminavina anazy noho izany ny famoaham-bola nivoaka tokony ho anohanan'ny bada ireo tetikasa ifotsiny Mirongatra ny asandalana ny distrikan'ny Ankasibe sy Anjozorobe da alo 7 no voasambotra izay maty ankoatra ireo dia jiolahy miisa 4 ihany koa no tratra teo amin'ny manodidina Antananarivo izay ihany koa no lavo ny mpitandro filaminana andro iray mialohan'ny fiadinany tompon-daka maneran-tany momba ny taranja tsika kanetibe efa vola tanteraka isika malagasy na eo mikanja na ny fotodrafitrasa andraisana ireo mpilalao vahiny efa tsara homana ihany koa ny mpilalao misa 28 ny ekipa vahiny efa tonga hatramin'izao nandresy tamin'ny fividianana filoham-pirenena nivoaka ofisialy omaly i Jovenel Moïse tsy nahitana korontana ny fividianana raha toa ka voatery naverina noho ny osoka izany tamin'ny taona 5 sy 8 arivo Ankafaliana indray tompoko lahy sy tompoko vavy no hiarabako anao tonga soa ato anatin'izao fampalam-baovao izao ary manasanao ampanajana ny tenako anaraka izany hatramin'ny farany. Ny lafiny toe-karena no anomboantsika ny fiarahana. Fiara-miasa amin'ny mpamatsy vola miadana ny fizotrin'ireo tetikasa tanterahana miaraka amin'ny banky afrikana ho an'ny fampandrosoana na ny bada tamin'n'ity taona ity araka ny tatitra ny voakandroany nanao fanamariana momba ny fomba fiasan'ireo orinasa manatanteraka ny asa miara-miombonantoka amin'ny fanjakana ny solotenany bada tsy miankina amin'ny governemanta ny fitarazoan'ny asa ho ny fanazavana fanadidiny Clarisse Razarimanana Albert Ramianarivo. Eo anelanelan'ny 200 hatramin'ny 680 ny noviana vonaina amin'ny famoaham-bola amatsiana tetikasa tsirairay no azon'ny bady banky afrikana momba ny fampandrosoana ny tontosaina tamin'ity taona ity araka ny tarehimarika navoakan'izy ireo androany tsy vita ara-potoana araka izay niheverana azy ny fanatanterahan'ireo asa fampandrosoana ny fotony ny fitarazoan'ny asa tarihan'ireo orinasa miombonantoka amin'izany no lesoka hoy ny fanazavan'ny solotenany bady androany. La performance de décaissement dépend également des entreprises. Ce n'est pas le ministère qui fait les travaux. Ce ne sont pas les fonctionnaires d'État qui font les travaux. Eux, ils gèrent. Mais c'est l'entreprise qui est sur le terrain qui doit réaliser les travaux et dire maintenant, payez-moi. Si l'entreprise ne fait pas le travail, il n'y aura pas de décaissement. Donc vous avez, il y a une chaîne, la gestion sur papier, et puis... la gestion sur le terrain qui dépend de la performance des entreprises également. Tombatomanana eo anelanelan'ny iray faingodimy hatramin'ny roa tapitrisa dolara isam-bolana ny famoaham-bolana ataon'ny bady amin'ny famatsian'ireo tetikasa iarahany amin'ny fitondram-panjakana malagasy nandritra ity taona ity. Nanao fanamariana ary nilaza ity solotenan'ny banky afrikana ho an'ny fampandrosoana ity fa tokony ho jeren'ny fanjakana akaiky ny momba ireo orinasa mandray an-tanana ny asa. Ce que nous allons demander au gouvernement, c'est de faire une sorte de classification des entreprises pour qu'on connaisse dans notre pays, à Madagascar, voici les entreprises qui peuvent faire par exemple des travaux de 50 millions de dollars. Ces entreprises-là, elles ont la capacité. Et d'autres entreprises qui sont qualifiées que pour faire des travaux de 3 milliards, etc. De sorte que quand on lance un appel d'offres, qu'on n'ait pas des offres qui viennent des entreprises qui ne peuvent pas, en réalité, qui n'ont pas la capacité de faire.
Nanomboka androany ary haharitra roa andro ny fivoriana teknika iresahana momba ny fizotra ny fanatanterahana ireo tetikasa iarahana ambady. Hojerena manokana mandritra izany ny fitadiavana fomba hahafahana manafaingana ny asa sy mba hanatsarana ny vokatra azo. Nodiniana nandritra ny filan-kevitry ny governemanta androany maraina teny Mahazoarivo ny fandehanany solotenan'ny governemanta any Paris mandritra ny fionana amin'ireo mpamatsy vola ny voalohany sy faharoan'ny volana desambra ho avy izao. Ao ihany koa ny fandraisan'ny Madagasikara anjara amin'ny fionan'ny vehivavy amin'ny teny frantsay no sady fandraisana andraikitra amin'ny fampianarana ambony atao any Paris ny 13 desambra izao. Nisongadina akoatra ireo ny volavolan-dalàna ho fankatoavana ny fifanarahana amin'ny famatsiam-bola izay anatanterana ny antsoina hoe programme intégré d'assainissement d'Antananarivo. Makasika ny politika sy raharaham-pirenena kosa indray, mitakiny ampitomboana ny tetibolany ny eo anivon'ny antenimirandoholona. Isan'ny fanovana tsy maintsy hoentin'izy ireo ao anatin'ny lalàna mifehin'ny tetibolany ampitomboana ny tarehimarika amin'izany, araka ny fanazavan'ny filohan'ny vomieran'ny vola Rafidiason Jean Remy. Ankilan'izay, maromaro ihany koa ireo volavolan-dalàna mbola miandry ireo parlementa rotota ao anatin'ny 20 andro sisa ao anatin'ny tsy fivoriana ara-potoana faharoa ity. Clarissa Hazermanana, Albert Namiala. Aotra faingotelo isan-jato ny tetibolam-panjakana amin'ny ankapobeny ny volana tokana ho an'ny antenimirandoholona araka ny voafaritra ao anatin'ny lalàna mifehy ny tetibola 7.4 arivo. 5.4 miliara ariary ny tetibolan'ny antenimirandoholona tamin'ity taona 5.4 arivo ity. Anohany amin'iraika amin'ny 30 miliara ariary kosa ny tetibola takian'ireo roa olona ireo mandritra ny taona. Raha toka 2.4 miliara ariary no voarakitra ao anatin'ny volavolan-dalàna mifehy ny tetibola izay olana in'izy ireo atsoaty. Nisy fiakaran'izany raha oharina tamin'ity taona ity saingy tsy mahatody taona amin'ny fanatanterahana ny fampandehanan-drara eo anivon'io andrim-panjakana io araka ny fanazavan'ny filohan'ny vomieran'ny vola sy ny toekarena. Tsara ho fantatrantsika fa itetibola ny sena tamin'ity taona 2016 ity an efa tapitra tamin'ny mois de mai 2016. Dikan'izany a partir du mois de juin 2016 ka hatramin'ny mois de décembre dia tena sahirana mihitsy ny ato anivon'ny sena zany ny vola entina ampiodinana ny ty institution ty a dia efa miteraka fahasahiranana be diaibe a ho anay ka izay ange tsy hoe mitady zavatra maro na zavatra goavany fa ity institution ty a matolona joro a de misy antony manokana ma deuxième institution anazy. Aorian'ny fivorian'ny loha olona na ny antsoina hoe conférence des présidents rampitso vao ho fantatra ny tetiandro momba ny fandiniana ny lalàna amin'ny fientetibola 7.4 arivo eny amin'ny lapana nosikely. Efa notanterahana tao anatin'ny roa herinandro kosa ny fankakevitra ho an'ny fiarahamonim-pirenena sy ny sehatra tsy miankina. Isan'ny mbola miandry ireo parlementa rotonta mandritra izao fivoriana ara-potoana izao ihany koa ny momba ny fampiavanam-pirenena sy ny lalàna momba ny antsoina hoe apatridi. Zany hoe zay lalàna rehetra zany a satria efa vita ny momba ny tetibola sy ny vola dia azo dinina daholo a zay lalàna rehetrarehetra na misy tolo dalàna na misy proposition de loi koa avy amin'ny député a na misy lalàna avy any amin'ny gouvernementa dia azo jerena daholo zany zay rehetrarehetra zay. 20 andro katroka sisa no nanany solombavam-bahoaka sy ny loha olona andiniana ireo volavolan-dalàna sisa miandry azy ireo ao anatin'izao fivoriana ara-potoana faharoa izao. Vaovao ara-politika kosa indray misarabazana tsikelikely ireo antokom-panohitra mivondrina ao amin'ny mitsangana ry Malagasy. Niala tsy ho mpikambana ao intsony ankehitriny antokom-politika madio izay tarihiny Rakotoasoa Faniry Alban fantatriny maro amin'ny hoe gangsta bab. Fatahorana ny mety isy ny fisamborana no hoatin'izany rano nambarany tao amin'ny tambazotra atserasera. Fanehoan-kevitra sy fihetsiketsehana tsy nahazoana lalana treto no mety ny siny izay fisamborana izay ka miteraka korotana eo amin'ny filaminam-bahoaka. Jôra Andriamananjara, Jinara Jarasoa. Miamiana trany ny herindreo politika mpanakorotana fianam-pirenena. Tsy mitsahatra ny miseho sy miariary ankehitriny ny olana misy eo amin'ireo samy mpanohitra mivondrona ao amin'ny mitsangana ry Malagasy. Samy te ho lohany, samy te hitondra ny fikambanana, samy te hanongana kanefa tsy mitovy ny firehan-kevitra. Misy ny manaraka, misy ny tsipaka, hany ka nozarazarain'ny hevitra tsy mitovy ireto mpanao politika mpanohitra ireto.
ayuro mlaza fa antukpanuita aradalana tony MMM mazaitari ni adzo andina narvelo ni antuk politiki madiundai mlaza ni anafona dinosaur politiki zay tsy fantanay akory fa ireo niaraka taminy tao amin'ny mitsanganary malagasy no dinosaur fangoloky ny firenena hatramin'izay asa na noho ny fahatongavan-tsaina na noho ny tahotra no nahatonga ity antoko politika mandeo ity ny alandarana tsy hoisan'ireo mitsanganary malagasy intsony hitany fa 7 novambra teo tao amin'ny tambazotra tserasera ny fanambarana ny fiarahan'izy ireo tao izay nosoratan'ny Babaraka Torso filoham-panorona nolazainy tao anatin'izany fa mety isy ny famonoana fikasihatanana ary fampidirana ponja sy fandrahonana samihafa mianjady amin'ny mpikambana mitsanganary malagasy ka izany no isany nahatonga ny fialan'izy ireo atreto anefa tsy mbola nisy antoko politika voasambotra na iray aza tao amin'ny vondrony antoko mpanohitra io mbola nomena sehatra malalaka aneo hevitra aza izy ireo rehefa nazahoany alalana tamin'ny prefektura izany tsy nisy fisamborana raha toa ka tsy manembatsembana ny filaminam-bahoaka izany raha tsaivina isan'ireo nanamafy ity mpanao politika ity tamin'ny fijoroan'izy ireo voalohany fa anafoana ary anadion'ny politika maloto rehetra eto Madagasikara tsy hiaraiasa amin'ireo goaikantitra ireo tsy vaaolana hoy izy ny firosoana amin'ny fifidianana mialohan'ny fotoana vizitaorina izay nefa izy ireo indrindra no nanambara fa hiara-dalana amin'ny mitsanganara malagasy anatevin-darana ireo efa nalohambahoaka niara-ny takosona tamin'ireo mpanao politika maloto araka ny nambarany tampoka tsy fantatra izay nseho nisy tsy fanarana ve mampametra-panontaniana ny mpanara-bavao ny hoe hatramin'izay izy ireo niaraka ihany sa nahita ny firosoan'ny fampandrosoana eto amin'ny firenena sy fahombiazan'ny francophonie ka tapa-kevitra ny ovhevitra atreto aloha efa tongotra mbian-dakana ny an'ny fitondram-panjakana amin'ny fampandrosoana tsy mety ny dira miverina ny any fantanina mipetraka dia ny hoe anoana sa anohatra ny APM rehefa tsy ao amin'ny mitsanganary malagasy intsony iverenantsika ny lafiny toekarena roa andro navitan'ny fivoriany firenena mampiasa ampany na manontolo ny teny frantsay teto amintsika mitaky fanovana toetsaina sy fampitomboana isan'ny fodrafitrasa ho an'ny vahoaka ny fialamom-pirenena ho an'ny mpahay toekarena fivelaran'ny Madagasikara amin'ny firenen-kafa ahafahan'ny mpandraharaha sy ny sehatra ato anatiny mampiasa vola bebe kokoa no fiovana takiana manomboka eto mariana moa fasin'ny mpiara-miasa 20 mahery no vitan'ny Madagasikara kara sy ny firenen-kafa tao anatiny ny fivoriana izay misahana ny sehatra rehetra iny ravorazafimahenina jinara taraso manomboka eto ny fampandrosoana ny nosy hoy ny filoham-pirenena ho marina andritrany lahateny nataony teny be filatanana zava-dehibe ny nahafahan'ny Madagasikara nandray ny fivoriany OIF tao anatin'ny filaminana tanteraka azo antoka isy fiatraikany mivantana amin'ny fampandrosoana sy fiainam-pirenena izany satria tsy nisehatry ny fandraharana no mba hatoerana tao anatiny ireo fifanaraham-piara-miasa rehetra vita sony mitory hoe ay milamy Madagasikara azo atao tsara zany a mandraraiky Madagasikara zay zany vokatra tsara azo tamin'ny francophonie be dia be moa ny hoe miteny hoe tsy tokony atao teto sinsisinsisa dia tombontsoa any Madagasikara nisy indreny a ary mbola tombontsoa Madagasikara koa nisy ny fivoriana raisam-pirenena hafa zay azo eritreretina tsara atao eto amin'ny firenentsika ho an'ny fiarahamonim-pirenena zava-dehibe ny fandraisana anjara ny tanora sy ny vehivavy mijanona ho an'ny vahoaka malagasy ihany koa ny fotodrafitrasa sy ny tombontsoa azo rehetra nandritra ny fivoriana ahafahana mitahatra ny ezaka vitany fitondram-panjakana ihany koa ny fahombiazan'ny fivoriana iray manontolo manomboka izao no miaina ny fampandrosoana ny vahoaka saingy tokony anova toetsaina aloha ny kolokolo ny fitiavana manao tsindrobokotra sy ny maro samihafa zay tena hoe divana tokoa izany a ao an'ny fiarahamonim-pirenena raha toy isika ka tena te hiara iasa amin'ireo firenena marobe zay mivondrina satria dia tsy ny firenena miteny frantsay intsony ihany no mivondrinao fa dia betsaka ireo firenena vaovao fombiazana zany ary ivelatra mihitsy isika fa kosa zany a le toetsaina ozy a mila diovina koa tena hoe changement de mentalité ny fomba fiainana comportement mila ovaina avokoa raha ohatra ka tena te ampandroso a ny firenena malalantsika isika fa hitantaratra a manangasanga ny fifaneraserana satria dia fotoanany a araharotina ny fahatongavana ohatrandreny
Raja Ivan, suni ampiaramiasa mahery ny 20 no vita teto amintsika nandritra ny 7 andro. Voakasika izany, ny sehatra rehetra mety hitondra fampandrosoana maharitra ho an'i Madagasikara. Ny conférence des bailleurs indray no miandry ny mpandraharaha malagasy manomboka ny 13 desambra izao any Paris, entina ampitombola ny famatsiam-bola sy fiaramiasa amin'ny any ivelany. Fa ny farana tanteraka androany ny esika sy ny varotra rehetra natao tetsy amin'ny village de la francophonie mandina ny 80 isanjato no tombony azon'ireo mpanao asa tanana malagasy tonga teny. Izarin'izy ireo ny mbola hitohizany esika toy izao. Ny mpianatra no tena tonga maro nitsidika izany androany izay mifandraika indrindra amin'ny fandaharam-pianaran'izy ireo. Tonga namarana izany tamin'ny alalan'ny fambolen-kazo ihany koa ny secrétaire général ny OIF Ramatoa Michael Jean Edena Ilia Alberta na Mialarivo. Samy nanao izay hoafany, namoaka ny hatsarany zavatra vita malagasy ireto mpanao asa tanana ireto, nandritra ny fandraisana ny francophonie teto amintsika. Amin'ny ankapobeny, ny malagasy no tena nanjifa ny ankamaroan'ny entana, manodidina ny 80 isanjato hatramin'ny 60 isanjato ny tombom-barotra azon'izy ireo, ankoatra ny hofanitrano izay nivarotana. Tsara kineritra retinay hoe 80% ny entana anatina zavatra namidinay izany ny tombom-barotra azonay nefa izao izay namarana izao mbola tsy nanao ny isa tanteraka izay. Nahafapolo ntsena e fa ny tena nafinaritra dia ny gasy ny tena nandray anjara dia isorana be dia be. Fa ny gasy ny tena nitsena izany. Tsara aloha ntsena e dia ny tombom-barotra azo lasaina mena azo ihany. Na mifidiny eta raha tsara dia zay tonga rehetra ireo lafo e raha io sisa angamba hitanao lafo daholo mihitsy ny lafo la fambeazany. Mbola niazakazana ihany koa tamin'ity fotoana farany ity ny fitondrana mpianatra tetina dia eo aza ny toetrandro nanorana. Betsaka ny zavatra azo noraisina ampitomboana fahalalana tao anatin'izany. Ho an'ireto mpianatra eny amin'ny ambaratonga fotra ireto, anaovana famelabelaran-kevitra any am-pianarana no antony fitsidihana teny an-toerana. J'ai visité, j'ai vu quelque chose qui valent beaucoup de valeur parce qu'on fait une exposition sur dans le village francophonie. Je visite le village de francophonie avec mon école et je suis venue découvrir les arts malagasy. J'ai visité le village de la francophonie et j'ai vu des cristaux. J'ai vu des colliers, des pierres précieuses, des coquillages. Taorian'ny fambolen-kazo nataon'ny filoha frantsay François Hollande tetỳ amin'ny village de la francophonie nametraka fahatsiarovana ho an'i Madagasikara ihany koa i Michael Jean tamin'ny alalan'ny fambolen-kazo androany. Isan'ny nampiakatra ambony nilazan'i Madagasikara ny fisian'ity village de la francophonie ity. Nafan'ireo mpanao asa tanana malagasy nandray anjara sy nampiseho fa manana ny maha izy azy i Madagasikara. Nahatratra enina alina mahery ireo mpitsidika an'ity village ity tao anatin'ny valo andro monja. Isento vetivety ato anatin'ny dokam-barotra isika dia avy eo miverina etiany. Chez Géant du Meuble. Ces nouveaux salons cosy, classiques, modernes, avant-gardistes ou épurés apportent une touche de fraîcheur dans votre intérieur. Avec les salles à manger dernier cri, le Géant du Meuble, c'est aussi de nouvelles chambres à coucher stylisées, adaptées à vos goûts. Géant du Meuble, chacun y trouvera son bonheur. Géant du Meuble, bien moins cher, bien chez soi. Géant du Meuble, Tinsbad et Beaurirk,
Téléphone 22 561 73. Can't be sleeping, keep on waking without the woman next to me. Guilt is burning, inside I'm hurting. This ain't a feeling I can keep. So blame it on the night. Don't blame it on me. Don't blame it on me. Blame it on the night. Votre formation, une valeur sûre. Avec Excellence Beauté, entrez dans l'univers de la beauté, coiffure, esthétique, coupe et haute couture. Formation de qualité, soit en salle, à domicile ou en province. Formateur qualifié, pédagogue et expérimenté. Renseignements et inscriptions, Excellence Beauté à Nalamaïns, à Nalakil Souaran et un Tirabé. Coiffure, esthétique, couture, c'est notre savoir-faire. Contact 033 09 336 16 033 13 785 88. Avec Malalati, formés dès aujourd'hui et professionnels dès demain. Tsika eo amin'ny lafiny toekarena ny tombony vahiny mpanjefa ny asa tanana malagasy tamin'ireo tsena samihafa teto andrenivohitra nandritra ny herinandro nandraisana ny francophonie tafakatra avy roa enina noho ny isan'andro ny entina lafin'izy ireo nandritra izany ny taozavatra vita amin'ny hoditro misivoay no tena nahasarika ny vahiny ezaka sy fanirian'izy ireo ny amaritoerana ny tsena ny asa tanana hotony tamin'ny herinandro iny toy izany ihany koa ny fahafahana manondrana izany amin'ny fomba moramora kokoa fanadidiny mikaiara zandrakoto mampiona andrianjalala ny andro faharoa tamin'ny fandraisana ny fionana tampony francophonie no nanomboka maro ireo vahiny tonga anjery sy nanjifa teny amin'ny fivarotana asa tanana malagasy manerana n'Antananarivo toy ny teny amin'ny totobatona Antaninarenina Bosara ny tetsy amin'ny senama 7 hektara ny tombontsy toy ny mahazatra ny antanalafin'ireo mpivarotra raha nambaran'izy ireo raha ho an'ity iray mpianakavianyity izao dia tafakatra hatrany amin'ny iray hetsy ariary anoany ny tombom-barotra azony tao anatin'ny iray andro raha toka enina alina ariary zany amin'ny andavanandro Vola miasa aloha zany de teo ampelatanana ihany aloha nahodina moa zany somary tsy de nampiasa betsaka fa zany hoe ny olona nanjifa zany a le malagasy zany no tena betsaka nanjifa aloha zany tety aminay tety raha teo amin'ny malafy eo amin'ny 300 isan'andro eo zany na 200 isan'andro a de raha mifahavitrihan'ny malagasy aloha zany mba nahita teo amin'ny ray hetsy teo zany tamin'ity e fotoana mahavitsy ny mpanjify izao raha nambaran'ity mpivarotra iray ity kanefa ny mifanoatra amin'izany noho niseho tamin'ny herinandro teo iny tety aminay aloha ny tsena hitanao fa tsena tsy miafina metimety kely ihany la izy nisy vahiny ihany mandalo ity afa-po ihany aloha e atreto aloha dia afa-po ihany aloha satria milamina ny tanàna isan-karazany ny asa tanana vidin'ireo vahiny ireo mampiavaka ny madagasikara kosa ny tena jifain'izy ireo toy ny vita amin'ny hoditr'omby sy ny voay tsy mahasarika azy ireo kosa nefa ny asa tanana lehibe fa ireo madinidinika sy hafahana mitondra karazany maro no safidian'izy ireo na izany ara aloha mba nisy kely ihany mba nisy kely zany mba ambonimbony kely n'la andavana ny tena ntedavin'ireo zany de momba nyreto saky hodibay reto zany no tena nyraindray sindro zareo moa ny zavatra madinidinika zany de mazava ho azy fa mila souvenira kely izy ohatra hoe ohatran'ny harona valia ny saky zao raha ohatra zay hoe mba ao anatin'ny herinandro zany mba manalafo ohatra hoe anakidimy afa-po ireo mpivarotra nandritriny francophonie iny tsy araka noeritreretina hoy izy ireo ny vokatra tsy ireo izay namonjy ny village de la francophonie ihany no nahazo tombontsoa fa izay mpivarotra tsotra ty ivelany ihany koa hoy izy ireo mbola lavitrezaka kosa nefa ny fahazoan'ny tsenany asa tanana fahamarinany toerana eto amintsika indrindra eo amin'ny sehatry ny fanondranana izany ho any ivelany
Lafim-baovao ahafantanteraka kosa indray mirongatra ny asan-daharo any amin'ny distrikan'Ankazobe sy Anjozorobe. Jiolahy 7/20 isanotratehaky ny zandarimarim-pirenena ny sabotsy 14 novambra teo. Omby 16 no tafaverina tamin'ny tompony tamin'ireo omby 15 isavery. Olona 4 hafa ihany koa no tratra teny vodovorona ny sabotsy teo. Jiolahy 2 no namony aina noho ny fifamitifirana nandritra ny fanarahan-dia. Eny amin'ny fitsarana amin'izao fotoana izao izy raiky amby 30 miralahy ireo. Fanadidiny Ravo Razafimahena Jinara Zaraso. Fanarahan-dia nandritra ny 3 volana natao tany Anjozorobe sy Ankazobe no nahatsarana nizy 7/20 lahy ireto izay mariana fa ahitana tovolahy vao 15 taona monja. Tany ampitan-dranon'ny Betsiboka no nisehoan'ny fifampitifirana teo amin'izy ireo sy ny zandary ka nalavo dahalo iray. Fitaovam-piadiana sy fanafody gasy kosa no hita teny amin'izy ireto. Ny fifampitifirana aloha nisy tany raha misy hoe maratra angamba de hoe maty any ambadika any zay no mety hoy satria basy matanjaka ny fifampitifirana teo fa nytate amin'ny côté-ny mpitandro filaminana aloha zany a tsy nisy. Le olona zay natao hoe voatazony zareo tany koa zany a velonena soamantsara. Le dahalo tratra manao déferment zay androany a de anjaran'ny any amin'ny fampanoavana moa ny mandray ny fanapaha-kevitra. Mifanafika ny mponina amin'ny distrikan'Ankazobe ho ny lefitry ny ben'ny tanàna ny an-toerana. Valifaty amin'ny ankapobeny no mampirongatra ny alatr'omby. Tsy nitsahatra ihany koa izy ny asan-dahalo raha misy ny maty any amin'ny an-daniny sy ny ankilany. Ia, misy satria misy zao ny dahalo avy any amin'ny distrikan'Anjozorobe de misy ny avy ao amin'ny distrikan'Ankazobe. Ireo tanàn'ireo no misy hoe karazana lehibe ana dahalo mitarika zany a mahatonga ny fisian'ny fianafiana ao amin'ireo tanàna roa. Teto an-drenivohitra mpangalatra iray ihany koa ny namony ainy nandritra ny fifampitifirana teny Merinarivo Vondivorona ny sabotsy teo. Ny lehilahy iray tratra no nanory ny namany telo hafa. Basy poleta vita gasy roa no nentin'izy ireo tamin'izany. Raha ny fanazavana azo, olona iray mpiasana orinasa tserasera no nokasainy ireto farany norobaina rehefa andeha ody miaraka amin'ny antsoina hoe versement. Tsy fifampitifirana zany toa vony ray avy izay maty tamin'ny fotoana io ihany tamin'ny sabotsy tokony ho tamin'ny biro rahasaka fahateliny teo zany misy fitrakan-javatra io. Hoe teny amin-dreo moa zany natratrarana an'ity basy poleta vita gasy ity miaraka amin'ireo a baka sy de nikasain-dreo ampiasaina zany tamin'io fanafiana io. Araka ny loram-baovao ihany moa zany a dia basy roa teny amin'ireo olona reo fa tsy hita moa ny anankiray zany mazava azy moa zany fa natsipin-dreo narin-dreo nandritran'izay fifanenjena zay mbola karohana zany a amin'izao fotoana izao. Mitoetra amin'izao ny fanarahan-dia ireo andian-jiolahy any amin'ny distrikan'Anjozorobe sy Ankazobe. Anisan'ny mampanany sarotra ny fanenjehana nefa ny tsy fampian'ny fitaovana eo ampelatanany zandary na koa ny fananan'ireo dahalo fitaovana mahery lavitra noho ny any ny mpitandro filaminana. Fa tamin'ny herinandro lasa teo ihany koa nisy ny fanafian-dahalo tany amin'ny faritra Tsirony Mandidy iny. Fokon'olona miisa 5 miaramila iray ary dahalo 4 no maty nandritra ny fifandonana teo amin'ny mpitandro filaminana nampiny ny fokon'olona an-daniny sy dahalo ankilany. Omby miisa 5,700 no nokasain'ireo dahalo alaina tao amin'ny fokontany roa samihafa ao amin'ny distrikan'ny Tsirony Mandidy. Efa tonga ny an-toerana kosa ireo tafika ampian'ireo tovolahy matanjaka 10 maro anampy ny mpitandro filaminana amin'ny fanarahan-dia ireo dahalo miisa 5/80 nanao ny fanafiana. Atreto omby 15 amin'ireo ihany no 4 tafaverina amin'ny tompony. Hivadika amin'ny vaovao ny fanatanjahantena isika. Voalohany eo amin'ny tantaram-pirenena malagasy ny andrainy lalao fiadiana ny tompon-daka eran-tany eo amin'ny taranja tsipy kanety be izay ho tanterana manomboka ny voalohany volana desambra ho avy izao. Firenena 8/20 amin'ny 8 amin'ny 8/20 no efa nahatonga ireo ekipany eto an-toerana ankehitriny. Efa vonona tanteraka ihany koa ny fotodrafitrasa andraisana ireo mpilalao vahiny ireo. Toraka izany ny kianja ilalaovana mariana moa fa 500 ny fitambaran'ireo delegasiona ireo. Fanadidiny Dora Andriamananjara Jinara Zaraso. Mpandray anjara 8/20 no efa nijadona eto Madagasikara nanomboka ny 8/20 ny volana novambra teo. Ny ekipa pirenena kanadiana no nisantatra izany. Isan'ireo efa tonga eto ihany koa ny ekipa pirenena frantsay izay tompon-daka eran-tany ny tsipy kanety be farany teo efa vonona izy ireo. Mais il faut pas oublier une chose, c'est quand on joue dans son pays, on a une pression qui est différente.
la pression est un peu plus importante parce qu'on veut bien jouer dans son pays, c'est pas facile. Donc nous, on est là, c'est vrai qu'on est parmi les favoris, mais on n'est pas spécialement plus favoris que certains. Voilà. Et puis, il n'y a aucun championnat du monde qui se ressemble. Hein. Question, mais je suis en train d'y réfléchir, je ne sais pas encore. Donc on verra ça. Manonaka ikizao fananana izao ihany koa ny fédération na iraisam-pirenena tsipika nety be sy ny antsoina hoe jeu provincial izay tonga teto Madagasikara ny alatsinainy fa 28 ny volana novembra lasa teo. La fédération internationale de pétanque est à peu près le même que celui de la FIFA, enfin, de 11 minutes que celui de la FIFA, c'est-à-dire 48 000 fois moins. Donc vous voyez qu'on peut vous donner les mêmes aides que la FIFA, enfin, 48 000 fois moins d'aides que la FIFA. Ce qu'on amène, c'est déjà bénévolement tous les gens de la fédération qui viennent tenir les tables de marque, les arbitres, la table technique, et puis on fournit un cahier des charges, on travaille en liaison, on apporte de la matière grise, sinon de la monnaie, puisqu'on n'en a pas. Et l'aide qu'on a apportée à Alain, c'est de lui donner le cahier des charges, de montrer comment on pouvait satisfaire, de voir les amodiations qu'on pouvait y apporter, de voir comment on pouvait travailler avec les bénévoles, avec la fédération, avec les sponsors. Donc notre aide, elle est vraiment... pas matériel sur le plan financier, mais elle est immatérielle et puis de composition et d'aide à l'organisation. Voilà. Mais le jour où je suis sport olympique, au lieu d'avoir 25 000 euros du CIO par an, j'aurai entre 3 et 4 millions, ça changera tout. Hôtel lehibe maro no mampiatrano ireo mpandrainjara sy delegasiona efa tonga eto Madagasikara raha ny nambaran'ny mpikarakara. Natao ampiasaina amin'ny toy izao ihany koa ireo fototrafitrasa marobe tamin'ny francophonie. Ny kianjy efa presque vita, mon palais de sport zany efa vita tanteraka, efa nijery an-tany zay satria zay ny voatonga ny président fédération internationale dia zay ny tsy maintsy revana voalohany hoe aza hoe zany ny kianja, ny hôtely a, ary maly zay dia ny tafahoana tamin'ny ministre ny sport satria mbola misy a budget a, mbola sy tavavoaka tanteraka nefa tsy maintsy ilaina ny fikarakarana ity championnat du monde ity ka ho maly izy dia nanome fampatokisana ny tanteraka fa ho tavavoaka soa tsara daholo zany tetibola zay nomanina natao ikarakarana ny ty taranja ity zany amin'ity championnat du monde ity. Ankilan'izay efa vonona tanteraka ihany koa ireo ekipa pirenetsika malagasy hiatrika ny fiadina ny tompon-daka eran-tany amin'ny taranja tsipoka nety be izany. Irakotona Zafilova, Razafy Mahatratra, Herilantsoa, Andriany Aina Christian ary Razakarisoa Tita no mandrafitra ny ekipa pirenetsika malagasy. Izy ireo zay efa niomana tanteraka na arabatana na aratsaina. Zany moa no hoe ao anatin'ny fiomanana nandritry ny fa roa volana zay zany nanao ny regroupement, ao ny préparation morale, préparation physique et adresse, zany hoe le fahaiza manao amin'izay zany no andisan'ny zavatra natao tao anatin'izay. Ka raha hoe momba ny izay fanomanana zay zany a, raha misaotsika amin'ny resaka zao zany zay a, efa afaka miteny hoe vonona hiatrika amin'ny championnat du monde. Fa tonga eto ireo ekipa frantsay, ireo moa zany zao ny ekipa tompon-daka mazava ho azy, ekipa batra zany. Ny fiomananay zany dia ny andresy ny ekipa matanjaka indrindra. Dia arak'izay ihany ny championnat du monde zany koa tsy mora aloha zany, zay manaiky hoe tsy mora. Fa zay kosa nefany a ametraka fanamby hoe ny zavatra tsy mora no ho defiana. Dia ny fanomana tena anay zany ny andresena an'ireo ekipa sangany rehetrarehetra. Ny tsanja moa mazava ho azy no antoky ny championnat du monde amin'ny akapobeany zany efa ny 5/100 zanjato no totosa ato anatin'ity. Ny pitsopitsony zany sisa no apetraka mba afahana mandray tsara n'ilay championnat du monde. Ina moa le pitsopitsony le haingony ty amboniny zany satria mba mila haingona koa la izy, fa tsy hoe io araka ny hitanareo eto zany tonga de zavatra mpambaray be ohatrany io no jerena. Anomboka ny alakamisy 3 desambra izao ny fanitsanana izay aharitra 4 andro. Ekipa pirenena 20 no hoandrasana ho tonga androany ary 8 no avy rahapitso. Mizara mazava tsara ny toerana anatanterana ny lalao izay samy ahitana kianja 20 avokoa, ao amin'ny kianja mitafin'ny Mahamasina sy ao amin'ny lapan'ny fanatanjahantena. Lafim-baovao sosialy kosa indray, vehivavy 1/40 faingo 200 no miroso amin'ny fanambadiana aloloatra ny any amin'ny faritra sy ny any ambavohitra no tena ahitana izany. Raha ny hita ireo ankizy sy tanora tsy mahavita fianarana sy ireo bevoka aloloatra no iaran'izany. Ao ihany koa nefa ny safidiny iray aman-jery mihitsy noho ny tsy fahampiana eo amin'ny fivelomana ka vaaolana iray ho azy ireo izany. Mitarika hatrany amin'ny tsy fampandrosoana nefa izany, araka ny nambarany sekretera jeneraly ministera ny mponina. Fanadidina.
Amin'ny ankapobeny, vehivavy roa amin'ny dimy no manambady alohan'ny fahavalo ambin'ny folo taonany eto Madagasikara. Ny faritra atsimo sy andrefan'ny no ahitana izay tahambony izay. Misy ary voavaly taona monja no efa miroso amin'izany fanambadiana izany. Ho an'ny taona roa ambin'ny folo sy roa arivo, tanitoly ary sivy ambin'ny isan-jato ny tahan'ireo olona izay miroso amin'ny fanambadiana ireo loatra, raika amby efapolo isan-jato ho an'ny eto andrenivohitra. Raha nambaran'ireo tanora, ny tsy fisiana sy ny fanerenin-dray aman-dreny no tena mahatonga izany. Ny hevitro manokana dia ny tsy fananan'ny tanora opportunité eo amin'ny fiainany no mahatonga anazy manambady. Satria raha tsy eto Antananarivo indray izy izany fa ivelan'ny periferia an'Antananarivo, ho an'izareo manokana izao any tsisy oniversite afaka andehanany rehefa vita ny baka. Fa rehefa vita ny baka dia eo mirendreny fotsiny hoe hiakatra an-tanàn-dehibe fa sa hoaiza. Dia eo izany ankizy tsisy opportunité intsony hoe inona ary no ataony, dia tsy maintsy mieritreritra fomba hafa izy ahafahany mivelona. Toy ny voalohany bazy mihitsy ilay izy izany, ilay génération efa iainantsika amin'izao izany tena efa mirotoroto be. Ny ankizy kely amin'izao efa tsy mitovy amin'ny ankizy kely taloha intsony, efa malala zavatra be dia be, dia tsy malala momba santé de la reproduction intsony izany ny ankizy amin'izao. Dia lasa efa ny fiarahamonina no mitaizana azy, ny ray aman-dreny tsy dia manana fotoana intsony hikarakarana ny ankizy ao an-trano amin'ny asa aman'andraikitra izay atao. Dia ohatra hoe ny ray aman-dreny ohatra hoe any ambanivohitra any zareo no mipetraka, dia rehefa ohatra hoe afaka CPE zareo dia efa tsisy ohatra hoe tsisy sixième matsony amin'ilay toerana, dia alefa mipetraka eo an-tanàna ilay zaza. Dia ohatra hoe araka ny teniny teo hoe tsy manana ray aman-dreny, dia tsy maintsy ohatra hoe hetika amin'ny fo izany e, dia tsy maintsy maniraka hoe andana manao an'izao fa tsisy vola intsony. Efa loza mitatao an'ny firenena izany tranga izany, azo atao tsara nefa ny miala aminy. Ampahafantarina ireo tanora ny zony ny tokony ataony sy ny mety ho vokany, ao ihany koa ny fampirisihana azy ireo amin'ny fifampizarana traikefa amin'ireo vao misakaiza. Vokadratsy voalohany amin'izany ny fanalana zaza, ny fahafatesana eo ampiterahana, ny aretina VIH ary ny tena olana mikatso ho fampandrosoana ny firenena. Manana fidiramonina dia lasa vesatry ny fianakaviana tsika ra ohatra ka mananjanaka alohana zay fotoana zay loza mananontanina raha ohatra ka dika teniny ray amin'ny teny malagasy mananontanina ny firenena, ny fampandrosoana ny firenena amin'nyankapobeny mihitsy izany voatotoina raha ohatra ka tsy voatandrina ny voaka lasan'ny loatra, ny fanambadiana lasan'ny loatra. Efa misy ny tetikasa iarahana amin'ny masiovoan'ny Kanada ampitsaharana izany tranga izany. Amin'izao fotoana izao efa misy ny laharana maintso izay ahafahana makatoro hevitra amin'ny tokony atao raha misy ny mampiahia. Ivadika amin'ny maresaka iraisam-pirenena isika, any Haiti nandresy tamin'ny isa dimy amby dimampolo faingo fito amby enimpolo isan-jato tamin'ny fividianana filoham-pirenena fiodinana voalohan'ny Jovenel Moïse araka ny vokam-pividianana nivoaka Omararivo. Ity kandida ity izay novidinin'ny filoham-pirenena teo aloha avy amin'ny antoko haïtien tête cale Jude Celestin no manaraka azy amin'ny isam-bato sivy amby folo faingo roa amby dimampolo isan-jato izay avy amin'ny lape na ny Liga Alternative pour le Progrès et l'Emancipation Haïtienne. Nandeha araka ny tokony ho izy ny fividianana tamin'ity taona ity raha ny fahitany mpanaramaso iraisam-pirenena izany. Tsy tahaka ny tamin'ny volana oktobra dimy amby folo sy roa arivo izay voatery nofoanana noho ny fisian'ny osoka goavana araka ny tatry ny mpanao famotorana. Ambany anefa ny taham-pahasotoan'ireo olom-pirenena any an-toerana tamin'ny fividianana noho ireo krizy nifanesesy raika amby roapolo faingo enina amby roapolo isan-jato izany tamin'ity fividianana ity. Fa ivadika amin'ny maresaka iraisam-pirenena any Alepa isika izay an-tanàna faharoa iaran'ny Ady ao Syria nangataka fivoriana farany izay aingana amin'ny fikambana iraisam-pirenena androany i Jean-Marc Ayrault ministry ny raharaham-bahiny ao Frantsa mba andinika ny toe-javamisy ao amin'ny ville martira ao avaratra andrefan'ny Syria. France 24.
Manoloana ny lozan'ny maolona mahazo ny mponina ao Alep izay nahitana sivily miisa 5 alina sy 6 hetsy sy voafandrika nangataka fivoriana amin'ny filankevi-pilaminana ny firenena mikambana izy ireo mba hijery akaiky ny zava-misy any sy ny hafahana mamonjy ny mponina ny toerana. Olona miisa 5 arivo sy 1 alina no nitsoaka ny tanànan'ny Alep Atsinanana tamin'ny tsy faran'ny herinandro ity. Olona miisa 5 arivo sy 1 alina no nitsoaka ny Alep Atsinanana tamin'ny faran'ny herinandro teo iny. Efa tsy azo ampiasaina intsony amin'izao fotoana izao ireo hôpitaly rehetra any Atsinanana tanàna, ny any amin'ny faritra avaratra Atsinanana kosa midy avokoa. Any Tsimondray tsy misy azo atao any amin'ny hôpitaly. Ireo fanafody izay mahatratra amin'ny taonina maro dia voasakana tsy afaka miditra ao an-toerana. Efa miditra amin'ny vanim-potoana ny ririnina ihany koa iny faritra iny amin'izao fotoana izao. Olana goavana ho azy ireo avokoa araka izany na ny akanjo na ny firakofana na ny sakafo. Mitaintaina amin'izao tranga mahazo ny mponina ao Alep izao ny ao Frantsa. Ireo fikambanany iraisam-pirenena moa dia efa manao ny fomba rehetra amonjena ireo olana rivony maro ao amin'ity tanàna lasibatry ny ady ity. Fa mialohany tena isarantsika amin'izao hariva izao voka-pikaroana vaovao indray no entina aminao drone. Miendrika vorona azo baikoina no entina aminao androany a. Andao arana avetrany sary. Izay ihany koa tompoko lahy sy tompoko vavy no mamara ny fampalam-baovao tamin'ity androany ity. Isaorana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany rahampitso indray ny fotoanantsika amin'ny ora mahazatra veloma tompoko. Madagascar Airways vous a présenté ABC News. Madagascar Airways, votre nouvelle référence en voyage.